Tompovavy sy tompokolahy, isaky ny zoma faran'ny volana oktobra dia mankalaza ny androm-pirenena ho an'ny varika isika eto Madagasikara. Iarahantsika mahalala fa ny varika dia anisan'ny biby mampiavaka an'i Madagasikara noho izy tokana tsiroamantany ary anisan'ireo biby ihany koa izay manana anjara andraikitra lehibe amin'ny fandrakofanala an'i Madagasikara. Maherin'ny zato ireo karazana varika misy eto Madagasikara ary araka ny voalaza dia anisan'ny harem-pirenena sy harena voajanahary izay mampahafantatra antsika malagasy manerana an'izao tontolo izao. Rehefa miriarihany anatin'ireny alana faritra arovana ireny ny varika dia miparitaka ireo malotony izay fantatsika fa misy ireo voa sy ireo zezika voajanahary manampy amin'ny firoborobon'ny ala. Manarak'izay ny varika ihany koa dia anisan'ny misarika mpizahatany maro eto Madagasikara. Mpizahatany izay variana sy liana amin'ny fomba fiainan'izy ireo sy amin'ireo karazany maro izay ananantsika eto amin'ity nosintsika ity. Indrisa nefa ny ankabetsahan'ireny varika ireny dia misedra tsindry sy ambana goavana ankehitriny. Mbola marobe ireo faritra izay ahitana olontsotra manao fihazana izany varika izany. Eo ihany koa ireo trano fandraisam-bahiny izay mbola mitazona azy ireny amin'ny toerana tsy tokony hitazomana azy na ihany koa ny tokantrano sasany izay manao azy ireny ho toy ny biby fiompy. Maro noho izany ireo tsindry miatra amin'ny varika ary noho ny fahatsapana fa mila fanentanana goavana, mila fampahafantarana isika malagasy amin'izany mahazava-dehibe varika izany no antony nisafidianana ny amin'ity taona ity ny fanentanana manokana momba ny hoe ny varika tsy fiompy tsy fihinana fa andry ny ala. Ny vokam-pikarohana nataony manam-pahaizana sy ny mpikaroka manokana momba ny varika eto Madagasikara ihany koa no nahafantarana fa 800 isanjaton'ny varika dia tandindomindoza ary 130 isanjaton'ny varika ihany koa dia ahina olamitamingana. Noho izany ny fiarovana ny varika izay harena sarobidy ary tokana tsy manam-paharoa eto Madagasikara dia laharam-pahamehana ho an'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy ary anasana aminao olom-pirenena. Ko andeha isika hiaraentana avelantsika iaina amin'ny malalaka any anatin'ireny ala sy faritra arovana ary falanjava-boary ireny ny varika. Isaraka taona ireo sekoly izay nandray anjara amin'ity hetsika ity ary mba hahafahan'izy ireo mahafantatra bebe kokoa fahalalana momba izany varika izany dia mitaona hatrany ny mpanabe izay eto amin'ny ministeran'ny tontolo iainana mba hampita izany amin'ireo taranak'ity firenentsika ity. Mankasitraka tompokovavy, mankatelina tompokolahy.